Mbola fahalita faraka aminareo indray ao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny RTA ity. Miaraba tompoko ary manasa anareo toy ny mahazatra hijery indray ny 19h50 amin'ity alina ity. Hoentina aminareo ao anatin'ity fampalalam-baovao ity ary fa samy manaiky ny tetiandrom-pifidianana navoaka ny senita ireo vondrona politika sy hery-velona niona tamin'ireo iraky ny SADC araka ny nambaran'izy ireo talohan'ny Nyaingano omaly. Ny firotsahan'ny filohan'ny tetezamita sy ny filoha teo aloha Ravalomanana amin'ny fifidianana ary ny fodin'io filoha teo aloha io Antanindrazana sisa no tsy hitovik-hevitra. Ny roso tamin'ny hetsika miaraka hitakina ny famahana ny olan'ny université androany ireo mpianatra sy mpampianatra mpikaroka ary mpandraran'ny université Antananarivo. Nivaly tamin'ny asabotsy alina teo ny fanadinana CEPE ho an'ny Cisco Antananarivo renivohitra ka 700 ny tahapahafahana tamin'izany ary anivelany any Egypte nalefan'ny filoha Egyptiana Mohamed Morsi ny sotro ronono ny Maréchal Tentaoui izay nitondra ity firenena ity hatramin'ny nianjerany ny fitondrany Hosni Moubarak. Nandao an'i Madagasikara omaly ireo iraky ny vondrona SADC rehefa avy niona tamin'ireo mpanao politika nanao sonia ny sordalana hitondrana ny tetezamita sy ireo hery-velona hafa. Nifototra tamin'ny datim-pifidianana sy ny firotsahan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina amin'ny fifidianana niresaka tamin'ireo fionana ireo araka ny tatitra izay nataony Marius Fransman izay nitarika ity delegasionna ity. Samy nanaiky ny datim-pifidianana efa natolotry ny senita ireo rehetra niona taminy araka ny nambarany Marius Fransman fa ny firotsahan'izy mirahalahy ireo ho kandida sy ny fodin'ny filoha teo aloha eto Madagasikara no tsy mampifanaraka. Felana Ramalala Nirina. Feno fandaharam-potoana ny troika ny vondrona SADC nandritra ny 3 andro nandalovan'izy ireo teto Madagasikara. Isan'ny niona tamin'izy ireo ny mpanao politika nanao sonia ny sordalana sy ny praiminisitra, ny filohan'ny tetezamita sy ny avy ao amin'ny miaramila ary ny FFKM nandritra ny fandalovany teto araka ny tatitra nataony Marius Fransman na omaly. Naka ny hevitra ireo rehetra ireo momba ny datim-pifidianana sy ny fandraisan'ny filohan'ny tetezamita sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana anjara ao anatin'ny fifidianana ary ny fodin'ny filoha eto Madagasikara ny troika araka ny nambarany Marius Fransman. Samy nanaiky ireo ankolafikely hoe ny fifidianana dia atao araka ny sosikevitra ny firenena mikambana sy ny taritra nataon'ny senita. Ny momba ny firotsahan'ireo filoha ireo kandida sy ny fodin'ny filoha teo aloha tsy mampitovy ny hevitra fa samy miaiky daholo hoe ilaina ny fitoniana mialoha ny fifidianana. Samy mitaky ny sina tontolo milamina eto Madagasikara amin'ny iverenan'ny filoha teo aloha eto Madagasikara ny rehetra niona taminy araka ny tatitra Marius Fransman. Fanangonana ny hevitry ny malagasy rahateo toy an'ny fakan-kevitry Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana tany Seychelles ny natao araka ny namafisiny ao amin'ny vondron-dranomasimbe indiana. Nous avons eu 2 réunions entre ny vorin-droa niaraka tamin'ny filoha teo aloha sy ny filohan'ny tetezamita izahay hitady ny vahaolana amin'ny fampiarana sordalana. Faly ny COI afaka miara-miasa amin'ny SADC manao ny asa izay sy ny troika manomanana ny fionana an-tampony SADC. Anaovan'ny troika tatitra amin'ny fionana tampon'ny vondrona SADC any Maputo ny vokatry ny dian'izy ireo teto Madagasikara. Isan'ireo tonga teny Antaninarenina ary nikasa iona tamin'ny solotenan'ny troika ny SADC omaly ny antoko TGV sy ny vondrona UDRC. Tsy noraisin'ireo delegasionna ny troika intsony anefa ireo vondrona politika ireo. Efa tamin'ny sabotsy alina ireo antoko manohana ny filohan'ny tetezamita ireo no tsy voaray ary mbola niverimena indray niaraka tamin'ireo mpanao politika hafa omaly. Tokony andamina tsara ny fandaharam-potoana ireo iraky ny vondrona SADC araka ny nambaran'ny mpikambana iray ao amin'ny kongresin'ny tetezamita avy amin'ny antoko TGV. Zaty zavatra dian'ireo mba misy olona manam-boninahitra malagasy ihany ho président institution ka na le fomba firesahana amin'le olona président institution zany dia tsy mendrika ka tsara mariana manokana zany fa isika tsy manaiky an'izany ary tsy arirarira araky ny mitiavany azy ary tokony mba manaja ny fandaharam-potoana izay izy ihany no nanao azy. Sotra tompoko. Anisan'ny mampitarazoka ny famahanan'ny krizy eto Madagasikara araka ny fanazavan'ny filoha nasionalin'ny antoko monima Monja Roindefo ny tsy fanajana ny teny nomena ataon'ireo mpanao politika malagasy.
tsy fanajana ny teny nomena izay mahatonga ny tsy fahatanteran'ny fampiarana ny sordalana amin'ny antsipriany ho iatrano ny antoko monima. Nanamafy ankoatr'izay ity antoko ity fa na dia nisy aza ny fionana teo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana dia tsy hitondra vahaolana izany satria ny rotonta mihitsy no heverin'izy ireo fa ho sakana indray tsy hahatanterahany tety androm-pifidianana no tapahan'ny senita sy ny vondrona iraisam-pirenena. Tsy olana ho an'ity antoko ity anefa na hirotsaka na tsy ny rotonta fa raha sakana izy ireo dia tokony ho esorina. Fanampy fanazavana. Ampy ny profo amin'ny tsy fitazomana ny teny atao ny tsy fanajana ny soni na amin'ny andaniny zany na amin'ny ankilany ary tsy ny andanina ny ankilany ihany anefa natao hoe vahoaka malagasy na ireo ihany anefa no hoe tompona andraikitra eto amin'ny firenena fa rehefa ho sakana kosa rehefa ho tsilo milentika eo amin'ny tongotra ny vahoaka malagasy dia oka ho esorina satria iarahantsika mahita ny toerana misy ny firenena ankehitriny. Mbola manamafy ny firotsahako fodiano filoham-pirenena ankoatr'izay i Monja Roindefo. Tsy mbola mahavery fanantenana ny fitadiavam-bahaolana amin'ny krizy politika satria mbola miasa ny vondrona SADC raha ny nambaran'ny Prime Ministra Omer Berzika. Tohanan'ny Prime Ministra ny fanambaran'ny filohan'ny tetezamita fa tsy hanakana ny firosoana amin'ny fifidianana izay dinika na fionana atao hamahana ny krizy satria aminy dia ny tombotsoa iombonana no tokony masoana fa tsy ny tombotsoa manokana. Eo anatrehan'izany dia nilaza ny Prime Ministra fa tsy ireo ministra avy amin'ny ankolafy Ravalomanana ihany no andraisana fepetra raha misy ny tsy fanatrehana ny filan-kevitry ny ministra na ny filan-kevitry ny gouvernemanta. Tsy maintsy atao izay ampandehanana ny raharaha amin'ireo ministera tantanin'ireo ministra ny sitaka ireo. Etsy andaniny dia nitondra fanazavana momba ilay filan-kevitry ny ministra tokony ho tanterahana rahampitso any Antsiranana ny Prime Ministra Omer Berzika. Hitanareo ny ministra maro be tonga eto. Ninona ny anarana omenan'izy io misy tompona andraikitra ambony eto ary vonona niara iresaka amin'ny tompona andraikitra eto an-toerana. Ka dia ataoko fa na tsisy aza ny conseil de gouvernement na tsy izay ny anarana omena azy dia misy fionana ny ministra maromaro. Fanajana ny sasany izay tsy tonga noho ny antony maro samihafa. Izay angamba ny tsy nanaovanay izay anarana hoe conseil de gouvernement. Tokony ny fanakalo-hevitra sy ny fampizara-traikefa tamin'ny filohan'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita tonga ny fanakalo-hevitra azafady sy ny fampizara-traikefa tamin'ny filohan'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita androany ny CSC na vaomiera manaramaso ny fampiarana ny sordalana. Araka ny fanazavana-ity vaomiera ity dia asa iombonan'ny rehetra io fanaraha-maso io na dia nankinina amin'ity rafitra ity aza ny fanaovana izany. Iona amin'ireo mpisehatra politika rehetra na ireo nanosony ny sordalana na tsy noho izany ity rafitra ity manomboka izao ijerena izay vahaolana ivoahana amin'ny krizy eken'ny rehetra satria araka ny nofaritany ny sordalana dia amporisihana ny fionan'ny samy malagasy hitadiavam-bahaolana. Nanamafy ankoatr'izay ny CSC fa azon'izy ireo atao ny miantso avy hatrany ny vondrona iraisam-pirenena raha toa ka misy ny sakana eo amin'ny fanatanteran'izy ireo ny asa napetraky ny sordalana taminy. Afaka miantso ny communauté internationale zay indrindra amin'ny lafiny hoe efa nisy zavatra vita ihany teto fa nisy institution efa tafatsangana teto dia araka ny article ao amin'ny feuille de route tokony efa misy miainga ny fanasaziana sasany natao ary resaka amin'izao zay momba an'izany. Tsy mbola nandefa solotena ho mpikambana ao amin'ity rafitra ity ny FFKM hatramin'izao araka ny tatitry ny filohan'ny CSC. Niray feo ny mpianatra sy ny mpampianatra ary ireo mpandraharaha eny amin'ny Université Antananarivo fa anao hetsika miaraka androany. Mitaky ny amahan'ny fanjakana ny olana mianjady amin'ny université amin'izao fotoana izy ireo mba handehanany ny fampianarana sy hitohizana izany. Tokony ho jeren'ny mpitondra fanjakana aingana ny famahana ireo olana ireo araka ny nambaran'ny mpitantana ny université ahafahana misoroka ny fahataran'ny fanombohan'ny fampianarana ary ahafahana mameno ny fotoana tokony ianarana mba hanandanja ny diplôman'ireo mpianatra. Ainaratsimbazafy. Nanao hetsika ny raisana androany ny mpianatra sy ny mpandraharaha ary ny mpampianatra ety amin'ny université mitaky ny fandoavana ny karamana ireo mpandraharaha, ny fandehanan'ny fianarana ho an'ny mpianatra ary ny fanovana ny mari-karamana ho an'ny syndicat ny mpampianatra mpikaroka.
Efa nisy ny fihaonan'ny mpampianatra mpikaroka tamin'ny minisitra Mivola sy ny praiminisitra tamin'ny herinandro ambony, saingy tsy nahazo valiny izy ireo hatramin'ny androany. Na dia hisy aza ny fihaonam-ben'ny mpiasam-panjakana andinihana ny momba ny Markarama dia mitaky ny azy manokana ity sindika ity. Le anay aloha zany no tena imasoanay voalohany. Izahay mitondra ny anarana hoe fonctionnaire, nefa ny échelonnement, ny hiérarchie tsy mitovy amin'ny fonctionnaire zay fa zahay zany dia mijana première classe. Hatramin'izao dia mbola vitsy ireo toeram-pianarana no mianatra. Ny fotoana nefa mandeha araka ny nambarany filoha-lefitry ny université. Tsy maintsy tandrovana araka ny nambarany ny faminona ny fiam-potoana ianarana izay 5 herinandro amin'ity taom-pianarana ity mba hanandanja ny diplôma. Ny fifampiresahana ihany no ahitana vahaolana araka ny hevitry ity tompon'andraikitra ity. Androany ohatra dia ny fifampiresahana no nahafahana nampiato ny fampianarana tetỳ amin'ny université. Tokony isy fanadinana androany eo amin'ny DEC zao ohatra dia nahato le izy androany mba tsy sanatria isy anakorotana nisy fanarahana CCS zany sy ny doyen mihitsy zay nataoko hoe ny resaka ety azo ifandaminana ihany zany afaka manao hevitra ny sasany fa ny resaka fampianarana dia mitohy rehefa tapitra io hetsika io. Misy amin'ireo toeram-pianarana no efa nahavita ny tapaky ny taom-pianarana 2024-2025 araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitry ny université. Misy anefa ny mbola tsy nanomboka ny fianarana mihitsy toa ny faculté des sciences sy ny polytechnique. Nasondrotry ny fikambanana mpitantana ny paopy fatsakana rano iny amin'ny fokontany nandotam-pianaka voalohany ny vidin'ny rano ao amin'ity fokontany ity nanomboka androany. Araka ny tatitra avy amin'ireo mpatsaka dia mavesatra amin'izy ireo io fampakarana io satria sady tsy ny fanarahana no tsy nangalana ny hevitr'izy ireo akory. Tamin'ny 9 aogositra no nisy ny peta-drindrina nanambara io fiakarana io ary tokony ho maly no nisy fihaonana teo amin'ireto mponina ireto sy ny tompon'andraikitry ny fatsakana. Tanteraka nefa io fihaonana io fa avy hatrany dia niakatra ny vidin-drano. Noho ny fiakaran'ny vidin-rano avy any vidin-rano avy any amin'ny Jirama araka ny fanazavan'ny mpitantana ity paopy ity dia voatery nampakatra ny vidin'ny iraiso sy ny bidon izy ireo ka ny ampy ariary 5 izany ho an'ireo so 5.20 litatra no mihoatra. Raha 5.20 ariary ohatra ny rano iraiso 5.20 litatra teo aloha dia lasa 20 ariary izany ankehitriny. Nilaza ny teo amin'ny nivon'ny fiadidinan'ny tanàn'Antananarivo fa tsy mbola niova hatreto ny vidin-dranon'ny Jirama ary mijanona ho ariary isaky ny litatra ihany ny sandan'ny rano eny amin'ireo pompy fatsakam-bahoaka. Tany Antsiranana no nanamariana tamin'ny fomba ofisialy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora ny faran'ny herinandro teo. Atrikasa fampirantiana hetsika fanentanana ary famatsiana fitaovana ireo rafitra manakaiky ny tanora no natao tamin'izany. Tranga nampiavaka ny any Antsiranana ny firoborobon'ny Foroche na andehan-jatovo maherisetra sy mifandrafy izay mazana mihitatra amin'ny famonoana sy fanafiana olon-tsotra. Iray amin'ireo fokontany fandalovan'ny Foroche ny eto amin'ny Grand Pavois ho famporisihana ireo tanora manodidina ny 400 monina eto hiala amin'ny fahazaran-dratsy dia nanaiky ny hanohana ny fanarenana ity maison de quartier ity ny FNUAP na ny tahirin'ny firenena mikambana misahana mponina miaraka amin'ny ministeran'ny tanora sy ny alavoly. Nomena fitaovana toy ny boky, zava-maneno sy fahitalavitra ary kilalao-tsaina ireo tanora eto amin'ity fokontany ity ahafahan'izy ireo manohy fahalalana sy mialavoly ary mifanakalo hevitra.